Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 18 septambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 19 septambra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. An'onjabe na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia manodidina ny 2,5 metatra. Tanjona Angotsy sy hatrany Mahanoro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa dia manodidina ny 1,5 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia hibaliaka be ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliary ny tolakandro. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa iray hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia hibaliaka be ny masoandro. Hiovaova kosa ny fitsokan-drivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora ny maraina, Ho avy avaratra andrefana ka ho 18 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia hibaliaka hatrany ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny atsasa-metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,5 metatra.